Anisany olana goavana izay mbola miajady amin'ny fiarahamonina ankehitriny ny tsy fandriam-pahalemana naneho ny favonoanany anamafy ireo hetsika iadiana amin'izany ny ministra ny fiarovam-pirenena nandritry ny adinika mikasika indrindra ny tsy fandriam-pahalemana izay notontosaina tany fianarantsoa. Ny andindininy avetraty tsisy fampandrosoana tanteraka raha tsy misy ny fandriam-pahalemana, io no nambaran'ny ministra ny fiarovam-pirenena nandritry ny dinika mikasika ny tsy fandriam-pahalemana izay notontosaina tao Fianarantsoa faritra Matsiatra Ambony, nojeren'ireo mpisehatra samihafa toy ny avy amin'ny mpitandron'ny filaminana, ny faritra, ny distrika ary ny olontsotra ny fototry ny tsy fandriam-pahalemana ary nandraisana ny sosokevitra anatsarana izany. Itony atrikasa itony dia natao indrindra iarahantsika mibantsina, iarahantsika mijery ny tena fototry ny tsy fandriam-pahalemana ny anivon'ny fiarahamonina eny, mandray ny hevitra ireo mpamboly, ireo mpiompy, ireo tantsaha, ireo malagasy rehetra izay anatin'ny fiarahamonina, mifampizara hevitra amindrareo, mizara traikefa ihany koa mba ahafahantsika miara-mibantsina ny tombontsoa ambonin'ny firenena, ny soatoavina malagasy ary indrindraindrindra ny fomba rehetra ahafahantsika manamarina, ahafahantsika mitanina ny atao hoe fandriam-pahalemana eo amin'ny tanintsika, satria sisy fandriam-pahalemana dia sisy fampandrosoana ary izany indrindra dia tsy maintsy miara-mibantsinatsika amin'ny tompony andraikitra, miara-mibantsina ny hoavin'ny malagasy amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana. Nosopian'ny ministra ny fiarovam-pirenena fa efa miroso ny tafika amin'ny fanomanana ny fanovana ny rafitry ny tafika malagasy izay hananganana ny etamazory ny tafika antanety sy andranomasina ary anabakabaka. Ny ministra ny fiarovam-pirenena izay nanamafy fa mitohy ny ezaka fampandriana fahalemana nandritry ny lahatenina ny loana ny mpiara-miasa aminy nandritry ny fionambeny 16 desambra 1950 sy 2000 maraina atao ampahibe ary tafiditra amin'ny fanatsarana ny ezaka fanazaratena nasionaly na ny sarinady fanamby 1950 sy 2000 izay nofaranana ny farany herinandro teo tany tampoketsa kazobe. Ankoatr'izany dia izy ny fifidianana fitaovana ho an'ny taona vaovao 20 sy 2000. Mila manao ezaka tsika tazana any amin'ny asa ataontsika rehetrarehetra any fa tena miasa maro ary noho izany indrindra no izy tonoko misainareo ny mbola anaovantsika ezaka bebe koa hatrany amin'ny asa nandraikitra izay apetraka amintsika. Ilaza ihany koa ny ministra ny fiarovam-pirenena teto fa miomana hatrany ny filohalinda amin'ny fanohanana ny fitondram-panjakana amin'ny fitakiana ireo nosy malagasy, nosy bedimaka, nosy kely, nosy ampela ary nosy sambatra.